Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 29 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny asabotsy 30 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila tohizana hatrany ny fahamaloana ho anareo mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombaomba hatrany amin'ny tanjona angotsy. Hanorana mitsitokotoko. Mety hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Sainte Marie. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatramin'ny Taolanaro. Andrahona amin'ny tsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manomboka ny alina. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 noho ny alin-drano avy atsinanana. Tombana hihena mianan-dalana kosa izany mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony atsimo. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 3 metatra any amin'ny tendrony atsimo noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Anosibe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'Analalava. Avy avaratra andrefana kosa amin'ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Any an-kafa, ho avy atsimo atsinanana ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina. Hanojabe manakaiky ny tanjona Bombaomby. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra. Hahatratra 1,5 metatra manakaiky ny tendrony avaratra.